Vaovao tsara mana fô tanàna zalahy nahay nilamigna e, ia, nahay nilamigna, ino ny antony? Lasa bôka bôko anao amin'ny firy andro e. Hitanareo asa e, minuit firy izy karaha tsy hita tsara, minuit 13, anao minuit 13, za zio mbola mitety lalagna, io hitanareo tsisy olo miaraka amin'ny lalagna aminahy io, fiainana ty zegny miankina amin'ny perception-nao fô, perception, perception zay zegny alefa amin'ny commentaire ambany eo zegny le zovy mahazava perception zegny, soraty ambany ao zegny mba fagnampiantsika namantsika zegny, azavaina tsara hoe ino dikan'ny perception zay zegny, ôh, ny perception-nao amizay zegny mitondra the way you think, fomba fandinihagnanao miteraka anao magnano action, miteraka finoagnanao jusque faharetigna zegny, ke karaha zay zegny, antsika zao zegny mitsakatsaka amy tanàna mandeha ongotro, mino e, zay volagniko hoe vaovao tsara zegny niôva zalahy Tamatave e tsy ohatran'ny talôha, niôva, niôvanay tsara, nilamigny tanàna, raha magnano karaha zegny safe izy hitanao zao ty, ary gonga aby mahita raha zao ty mahay hiôva fô ary asehon-jare arô fo hoe niôva zare, raha magnano karaha zegny, asehon'ny manafo aby arô fo hoe niôva zare safe ireo mba managna tanjogna amin'ny fiainana, hanakatra tanjogon-jare zare, sa karakôry? Za raha juste motiver-nao fo edy e, anao zegny amin'ny fiainana tsindraikindraiky anao mba mila mierigna ôlo hely mba magno- magnôhatra raha, izy koa ôlo mivôlagna hoe tsy azo diavigny riba i, misy fotoana izy io mila diavinao hely, ahaizanao hoe ino ma mahatonga i raha tsy azo diavigny, azonao? Tsy raha volagniny hoe ah tsy azo diavigny fa nagnino? Zay zegny fanontaniana fa nagnino izy tsy nahazo diavigny? Ah fa tsy mahazo miasa talata ndraiky kamiso, misy fotoana anao mila miasa hely fa nagnino, ino ny antony? Eo amizay anao tegna mahavoazava izy amin'ny taranaka amamparanao zay, azavaigna tsara zay, izy iny tsotra fô, ôhatra zao mandeha aligny, izy koa anao zalahy mandeha aligny voa raha, raha nilainao e, tagaigain-draha nilaigny, fa tsy ndraikindraiky zay anao mandeha aligny tsy azonareo no leranao namonjy namonjy sipin, beranao na mitsaka rano, oh masiaky rano io e, tsy azo tsakagna, izy koa anao zalahy tegna lôvy marigny, izy oh tsy mi-existe i rano masiaka ndraiky misy misy voay zegny, tsy mi-existe satria nagnino indesin'ny lôvinao anao, zay natao hoe vibration, de tonga amin'ny beranao iaignanao, tsy nagnino tsy nagnino, fa ny olo tsy nindesin'zegny, izy mitsabo raha raiky mikapafoka, taraiky e, ke raha manjary zany volagniko aminareo niôva zalahy tanàna ty e, sa karakôry? Kiasy e, izy koa anao te hianatra bebe kokoa zegny le ambadika io, za magnampy fô amintsika zany. Bye bye, manafinaka.